Mbola ao amin'ilay perikopantsika teo ihany ao amin'ny janona voalohany toko fahatelo. Ny faharoa tapany faharoa sy ny andin'ny fahatelo dia vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fantatsika fa raha iseho izy dia ho tahaka azy isika. Fa ho hitantsika izy dia izay tena endriny tokoa. Ary izay rehetra manana izany fanantenana miorina amin'izany dia manadio ny tenany mba hadio tahaka azy. Izay tena mahatsapa n'ilay fitiavan'ilay ray dia maniry hanahaka an'i Jesosy. Tsy haintsika nefa izany fa atorony antsika eto hoe ahoana dia izay tena ahita azy marina, izay tena endrika Jesosy no manahaka azy, ary izay manana fanantenana miorina ao aminy, izay ihany no hanahaka an'i Jesosy. No mbola ateraintsika ilay tompontsika izay mampianatra antsika ry havana. Jesosy tompo, tsy mitsahatra midera sy misaotra anao izahay ny amin'ny fitiavanao. Misaotra fa mbola fitiavana no anoronao anay hoe ahoana no ataonay raha te hanahaka anao. Fantatrao tompo fa mbola isaky mifoha maraina izay dia tarisanay anatenanao, anatena fiverenanao, anatena fa hitanao marina ange zahay rahatr'izay. Dia ho marina aminay no hoe fomba tempo miaraka aminao, ho marina aminay no hoe saina miray safidy amin'ny sainao, hitomba amin'ny fanahafananao marina zahay. Izany no atakay Jesosy, ataonay amin'ny anaranao izany vavaka izany. Amen. Tena
an'ilay tompontsy atsika ny voninahitra ao amintsika rehetra ny fahasoavana. Amen. Ny alahady fa 30 ny volana janoary taona 2020. Alahady fa 4 manaraka ny epifania. Alahady hitondra nambavaka ireo mariaroditra manerana ny sahany FJKM ary alahady ny taranaka eto amin'ny FJKM isotro fitiavana hipanjinantsika ny loha hevitra hoe maharitra tsy miova ny tompo mitsangana ny fiangonana ho ataontsika ny hira fa niva fa 5 taona ny SPADIS. Miurena tsara mifenona misikina erika andeha mijoro tanokazavela nyasa fanompona mazamba malaina fa andeka mazoto zareno tadidio mifenona no ampiasa miurena kehitrivo kadema ereziana asefanekena tawapatukina tena petraki Jesu angiana maefao patsivita muranyasa fitulina eke wampitiavana kandere tantela zaveno tadidiu mifenuna no ampiasa miurena kehitriu kadema ereziana masutumiasa amipifalina fanilanitra arino anjara luvana kufangana ariandeka misikina efa falimiandrana lai Jesu tumpona zareno tadidiu mifenona no ampiasa miurena kehitriu kadema ereziana zaveno tadidiu mifenona no ampiasa miurena kehitriu kadema ereziana. Riavana malala rehetra ao amin'ny tompo ho amin'ny fanahinareo ny fahasoavan'i Jesu Kristy tompo. Amen. Idera sy hisaotra an'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny salamo manao hoe fa ny famindrapon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra azy ary ny fahamarinany miatra hatramin'ny taranaka dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiara ny kataony didiny. Jehovah eo nampitoetra ny seza fiandrianana an-danitra ary ny fanjakany manapaka izao tontolo izao. Misaora an Jehovah ianareo anjeliny dia ianareo izay mahery indrindra sady mankatao ny didiny ary mihaino ny feon'ny teniny. Misaora an Jehovah ny miaramilany rehetra dia ny mpanompo izay manao ny sitrapony. Misaora an Jehovah ny asany rehetra heran'ny fanjakany. Misaora an Jehovah ary fanahiko. Amen. Tumpunai nazanari aivu ninaitra izinupana wansika sati penumana futu traina futu sua izini bahana ihera isi
Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ira isikya we alleluia. Vera muana diamanita. Laitsi tua zimbiuva tiosi aminjafu mahasua isanaju izinu isarana vatulapi zimbifita tukinu lumplenuna fianuvama avuzi izi tukiana iheka hisikya we alleluia. Vera uana diamanita ting alleluia ting alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ira isikya we alleluia. Vera uana diamanita. Raitsto tsy miova ty sy mamindra fotokoa ianao ry Tompo Andriamanitra ay. Manatona anao izahay zanakao ankehitriny. Indro faly, tena faly izahay nomenao tombonandro indray amin'ity anio ity. Rehefa avy namakivaky ny alan'ny fahafatesana iny, isoranay anao ny fitantananao anay tsirairay avy nandritrin'izay herinandro lasa izay. Indro mametraka fiany zao fanompom-pivavahany izao izahay ho eo am-pelantananao. Tsy mba fanompono fahazarana fotsiny ihany, fa hatsapanay Tompo ny fanatrehanao fiano. Ataonay ho voninahitry ny narinao rery an'izany aminaran'i Jesoa. Amen. Sia fuinare, indruo
indrindra izay ankizy tanora Jesosy manantona anao ihany koa mitenena fa vonina indray izay omenao indray izahay aminaranao Jesosy amen. Esokafana ny baibolitsika ny epistilin'ny Jaona epistily voalohany Jaona voalohany toko 7:1 tapany voalohany no andeha angalantsika ny fampianarana ny amin'ny anio. Jaona voalohany toko 7:1 tapany voalohany. Rehefa hitantsika izany dia vakiantsika mafy sady miadana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe endre manahoana ny fitiavana nasion'ny ray ho antsika dia niantsona antsika hoe zanak'Andriamanitra sady zany tokoa isika. Eo andeha verentsika fandroany amin'ny anaran'i Jesosy endre manahoana ny fitiavana nasion'ny ray ho antsika dia niantsona antsika hoe zanak'Andriamanitra sady zany tokoa isika. Aiza moa misy azy? Jaona voalohany toko 7:1 saotra tompoko. Antsoina hoe inona hono tsika raka izy? Zanak'Andriamanitra. Izany hoe raha itsoratra masina io zany nalaina dia raha itsika zany Andriamanitra. Malala anty avokoa ve tsika rehetra? Ie, mino kosa angamba tsy voalohany zao vao mba hoe nahita azy ity. Atsangano hoe ny ankizy tanora izay te hahazo an'izy ity. Sa tsy te hahazo hoe? Atsangano hoe ny tanina izay te hahazo. Tsisy mahaliana anareo ilay izy. Zao ary nisy mpitory filazantsara anankiray zany nampiseho vola ohatrany izao nataoko izao. Dia nampanangan-tanana izy hoe izy nareo ny te hazo an'ity vola ity. Nanangan-tanana avokoa ny tao am-piangonana rehetrarehetra. Dia izao ny toyany nataony an'izao ilay vola. Dia orindray izy nareo mbola te hanana an'ity vola ity. Dia ny toyan'izay dia ahoana? Mbola nanangana avokoa ny olona rehetra tao am-piangonana. Dia ahoana indray ny toyany? Nalainy ihany ny vola efa miforiporitra iny dia nitsakitsahany tamin'ny tany. Ary nalainy indray iny dia naseho andray izy anareo no mbola te hanana an'ity vola ity. Dia ahoana ozy izy? Nanangan-tanana daholo ihany ny tao am-piangonana. Inona ny tena ambara tao anatin'izany ry havana? Ireo fiangonana tamin'izany ireo dia mbola natsapa fa hoe indroa alina izay naseho ilay mpitory filazantsara iny dia tsy very ny lanjany. Natao foriporitra izy, na nitsakitsahana izy, nanana ny valerany mandrakariva. Roa alina mandrakariva iny mbola mahazo henan-kisoa mandrakariva iny, na dia foriporitra sy nitsakitsahana azy. Inona ny lesona atsoahantsika amin'izany ry havana malalao amin'ny tompo? Misy fotoana ianao amin'ny fiarahamonina izay alehanao ihany. Mety hoe tsy tian'ny fiarahamonina izay misy anao ianao. Mety hanam-pianarana zany mety hanamsehatra ny asa zany eny mety aty am-piangonana ary mety voahilikiliky ianao. Mahatsiaro hoe tsy manan-danja ianao anatrehan'ny manodidina anao. Fa izao tadideo ry havana malala ny tompo. Ny Tompo Andriamanitra efa tia anao ary nanangana anao ho zanak'Andriamanitra. Tsy hoe niankina amin'ny zavatra nataonao na ny zavatra tsy nataonao, ny lanjanao eo masin'Andriamanitra. Fa manana ny valeranao manokanao eo anatrehan'Andriamanitra. Ary mijery resaka mety hoe sarangam-piainana ianao, ary mijery resaka mety hoe eo amin'ny fiarahamonina ianao, fa Andriamanitra Jesosy Kristy jerena. Fa izy ilay Andriamanitra tsy miova, fa efa tianao hatramin'ny voalohany izy ary tianao hatramin'ny farany. Dia afaka miriarianao fa tsy misy tsara afa-tsy izany hoe zanak'Andriamanitra izany. Toeram-boninahitra izany, toerana manana ny maha izy azy izany be voninahitra ianao eo anatrehan'ilay Jehovah Andriamanitra ao. Dia tadidio izay rehefa mahita vola izany ianao mety hoe ratsy bika be io fa manana ny lanjany mandrakariva. Dia tahaka izany koa manana ny lanjany mandrakariva ianao eo anatrehan'ny ilay Tompo Andriamanitsika. Dia averintsika ilay ten'Andriamanitra teo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe endre manahoana ny fitiavana nasehon'ny ray ho antsika dia niantsoana antsika hoe zanak'Andriamanitra sady zany koa isika. Aiza nahitantsika an'izay? Jaona voalohany toko 7
andininy voalohany. Sao dia misy marary fonareo anaovako an'ilay izy fa photocopie anty fa tsy tena tsisy koa arany tao lafika ambadika fa te aloha fotsiny hoe andray nanao ampasitera an'ilay vola marina. Vavakantsika ry havana. Misaotra anao raha io fa tsy nisalasala ianao nandray anay amin'ny mahatoy izao anay tsirairay avy. Hiezaka kosa izahay hitondra tena tahaka izany amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana ny vavaka. Amen. Hitsangana ny fiangonana hanatanteraka ny hira fangatahana ny fanahy masina. Sika vavaka tompoko, ry Andriamanitra ny tsara indrindra, misaotra anao izahay fa tonga eto amin'ny fotoana andrenesany ny teninao. Angatanay tompo ny fanahinao masina, amenao ny tsirairay avy. Ho an'ireo amaky ny teny, mba ho voavakin'izy ireo tsara ny teny. Ho an'ny mpanomponao izay tondra ny hafatra, ianao anie no hanindry ny lelany, ary ho anay izay miaina, mba hitoetra tia-ponay ny hafatrao, ary ho mpankatoy izany izahay. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Araka ny mahazatra eto amin'ny fitandremana isotro fitiavana dia ny baiboly diema no mankina ny teny isaky ny alahady farany amin'ny volana ho fampatsiahivana fahatombavaka Jesosy Kristy sy ho mariky ny fiombonan'ny mpino kristianina. Iaraka hamaky sy ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, bokin'ny Levitikosy toko 14 ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Rehefa hita Jehovah kina amin'ny anaran'ny Tompo. Dia niteny tamin'i Mosesy ny Tompo nanao hoe ireto ny fepetra momba ny marary hoditra amin'ny andro fanadiovana azy. Hoentina any amin'ny mpisorona ilay marary hoditra dia hivoaka ny Tompo kosa ny mpisorona mba hizaha azy. Raha hitany fa sitrana ny aretin'ilay marary hoditra dia vorona anankiroa velona sady madio sy azo sedera ary lambajaky sy rantsana hisopa no asain'ny mpisorona alaina ho an'ilay hodioviny. Ny vorona anankiray dia ampamono ny mpisorona eo ambony vilany tanimanga nasiana rano avy amina loharano. Fa alainy kosa ny vorona faharoa ka atsobo miaraka amin'ny asedera sy ny lambajaky ary ny rantsana hisopa ao anatin'ny ran'ilay vorona novonoiny. Dia ho fafazana impito amin'izany ra izany ilay diovina ho afaka amin'ny areti-kodiny ka ambara mpisorona hoe madio ilay olona ary alefa nisidina ny antsaha ilay vorona velona. Anasa fitafiana ilay diovina sy anaratra ny volo rehetra eo amin'ny tenany ary andry amin'ny rano dia adio. Hiditra ao an-toby izy ao aorian'izany kanefa hitoetra eo ivelan'ny tranolainy mandritra ny 7 andro. Amin'ny andro fahafito dia horatany avokoa ny volo eo amin'ny tenany, na volon-doha, na songotra, na manjamaso, na volo hafa rehetra. Ary anasa fitafiana izy sady andro amin'ny rano dia adio. Ho tohizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao. Filazantsara araka ny Lioka toko 5 andininy 12 ka hatramin'ny 19. Ary ho faranantsika ny soratra masina ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona voalohany toko 7 andininy 1 ka hatramin'ny 9. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Indray andro, raha atao amin'ny tanàna anankiray Jesosy, dia indro nisy lehilahy voan'ny areti-koditra ny tena manontolo. Nahatazana ny Jesosy raha lehilahy ka niankohaka teo anatrehany sy nitalao taminy hoe, Tompo,
raha sitraka ao dia hainao diovinao. Nanatsotra tanany Jesosy dia nikasika azy sady niteny hoe eny sitrako izany, mahadiova ianao. Avy hatrany dia nialan'ny areti-koditra nahazo azy rahalehilahy, kanefa ny raharan'i Jesosy tsy ilazalaza na amin'iza na amin'iza, sady nataony hoe mandehana miseho amin'ny mpisorona ary ento ny fanatitra voalazan'i Mosesy mba ho vavolombelona amin'ny olona fa madio ianao. Kanjo vao maika ny ela ny lazany, ka vahoaka marobe no nirohatra hiaino azy sy hosotraniny amin'ny aretina. I Jesosy kosa amin'izany lasa miataka any amin'ny toerana manginaka mivavaka any. Endre dia be ny fitiavana nasehony iray ho antsika, fa nantsoina hoe zanak'Andriamanitra isika sady zanany tokoa. Izao tontolo izao ny tsy mahalala antsika dia noho izy tsy nahalala an'Andriamanitra. Ry hava-malala, zanak'Andriamanitra isika ankehitriny, kanefa tsy mbola naseho izay tena ho toetrantsika rahatr'izay. Saingy fantatsika fa rahatr'izay eseho Kristy dia ho tahaka azy isika, satria hahita azy araka ny maha izy azy. Ary izay rehetra manana izany fanantenana miorina amin'ny Kristy izany dia mitandry tena hanana toetra madio mba hadio toetra tahaka azy. Izay rehetra manota dia mandika ny lalàna an'Andriamanitra, fa ny ota ny fandikana ny lalàna an'Andriamanitra. Fantatrareo kosa fa i Jesosy Kristy no niseho dia mba hanala ny ota ary tsy mba hisy ota ao aminy. Izay rehetra miray amin'ny Kristy dia tsy manota, izay rehetra manota dia tsy nahita azy na nahalala azy. Amen. Masino, mana masinanay, amin. Ni famarinana, ni tenina, anu famarinanay. Iana, amina, miuluna, kami orang tuatana, apuma, nitenina, nifana, irnawirau, amina, zainitalau, bavuki, suzawatsua, ni mageta etana, bavuki suzavatsua, ni mageta etana. Azo toerana ianareo ry havana. Hivavaka isika, ny fanatrehanao no angatahnay, fa ny famoahan-kevitry ny teninao dia tsy efa ny fisainan'ny olona ihany, fa ny fanahinao dia manazava ny fanahinay ary mamofo ny teninao mba ho azonay iainana, mba ahafahanay mivelona izany teninao izany, fa tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay lokan'ny vavan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta no angatahanay izany, fanamasinao manatrehanay, manazavanay. Amen. Mbola ampitomboana lalandava amintsika ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika ry havana malala. Miarabantsika noho ny amin'izao andro manokana isa fahatsiroa eo amin'ny fiainan'ny fiangonana izao dia ny antsointsika fiangonana ny Fijekema amin'ny ankapobeny moa fetin'ny taranaka sy ny fianakaviana na ny ankonana izany andro lehibe izany. Dia miaraba ny isam-pianakaviana ary manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra.
ilazako zavatra kely ianareo ry avana alohan'ny toroteny. Dia pericube androany dia pericube tena mahafinaritra. Ny masoko rehefa nijery an'ity pericube ity dia tao amin'ilay jaune voalohany toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina teo izay efa noresahan'ny ankizy tamin'ny alalan'ny loanza teo. Tsy niala tao mihitsy ny masoko ary nieritreritra malakariva hoe io ny tena teny omen'Andriamanitra atsika amin'ity an'io ity satria tena fatratra ny fitiavan'Andriamanitra atsika. Rehitanana izany afatratra ny fitiavan'Andriamanitra antsika izany na nandratany antsika ho zanak'Andriamanitra. Saingy ny foko dia ao amin'ilay Lioka toko 5 hatrany. Dia tsy maintsy safidy hoe aiza no hitenenan'Andriamanitra amin'ny fiangonana. Dia toy ny teny tamiko ny tompo manao hoe betsaka ny olona marary amin'izao fotoana izao. Ary tsy marary aran-drofy ihany. Marina fa mbola misy ny antsoina hoe marary hoditra fon'ny abokana. Firenena maromaro aty Afrika na aty amin'ity faritry ny ranomasina indianina ity raha teo koa mbola manana izany aretina izany. Tsika dia mbola ahitana an'izany ny firenentsika. Ireo firenena vitsivitsy tena mbola ahitana ny abokana. Fa ny areti-panahy koa dia manjaka anaiza n'aiza ary fa miresaka hoe fianakaviana dia ao anatin'ny fianakaviana no tena ahitana izany areti-panahy izany. Fianakaviana mikorotana, fianakaviana ahitana raim-pianakaviana maditra na rem-pianakaviana maditra, fianakaviana izay marary ka tsy mety milamina fa dia ny faty foana ny isarahana amin'izany karazana fahoriana, karazana aretina izany. Ka dia ity izany no teny nomeny tompo antsika ry havana malala amin'ny Lioka toko 5 ary ny 12 sy ny 17 any no hozaraina amintsika ao amin'izany filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Lioka izany. Andehantsika hiara-mamaky azy. Ny 12 sy ny 17 ihany no iarahantsika mamaky fa io no sakafo izay hifampizarantsika amin'ity marain'ity. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy izany ary vakitsika mafy kanefa miadana manao hoe ary raha tao an-tanàna anankiray Jesosy indro nisy lehilahy eniky ny abokana ary no nahita azy io dia niankohaka ka nitaraina taminy hoe tompoko raha mety ianao dia mahay manadio ahy. Ary Jesosy nanintsitra ny tanany dia nanendry azy ka nanao hoe mety aho, mahadiovy ianao. Amen. Ny abokany niaraka tamin'izay izay ny farany. Misaotra ry havana malala ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay ny vakitsika. Miresaka abokany io teksta io aretin-koditra izany. Aretin-koditra izay tsaora fantatsika fa raha ny fomba fisainana jiosy dia aretin-koditra izay tsy misaraka amin'ny antsoina hoe fahotana. Izany aretin-koditra izany. Ary raha ny fomba fisainana jiosy izay efa tafafindra amina firenena maromaro sy ny marobe eto ambonin'ny tany dia maloto ny olona boka. Ary voalaza soratra masina raha teo koa moa izany. Maloto ny olona boka. Ary tsy rehefa hoe maloto moa izany teo amin'ny fiarahamonina jiosy ary teo amin'ny fiarahamonina tranainy ao amin'ny testamenta taloha dia atokamonina. Zay ny vinin'ny teny ngamany amin'ny tsika malagasy manao hoe atokamonina tahaka n'ino izy izy? Tahaka ny boka. Zay efa tsy fitenitsony amin'izao fotoana izao. Dia hoe atokamonina tsinona ny boka. Raha ny fomba fitsaboana amin'izao fotoana izao. Zareo dokotera mahalala tsara an'izany. Rehefa manadiady an'io teny hoe boky io ianao dia kira ny fototenin'izy io, kira sahaby hoe kira trondro. Rehefa miresaka hoe kira trondro na hoe kira dia mahatsiaro ianao hoe tahaka an'io ilay nanampina ny mason'ny Paoly
raha nyfanena tamin'ny tompo teo an-dalambe ny damaskosy izy milaza areti-panahy koa zany ny abokana milaza fahajambana ara-panahy tsy fahalalan'ny olona ny tena sitrapon'Andriamanitra ary ny fisarahana amin'Andriamanitra sy ny fiarahamonina. Asana pessimista loatra raha milaza an'izao. Vitsy dia vitsy ny fianakaviana amin'izao fotoana izao no azo lazaina hoe milamina. Vitsy dia vitsy. Fianakaviana vitsy dia vitsy no milamina. Fa ny maro amin'ny fianakaviana dia manana olana. Ary indrindra moa amin'izao toe-javatra mitranga eto amin'ny firenena sy eran-tany izao dia marary ny olona. Marary ny vatany, marary ny sainy, marary ny fanahiny, marary ny fianakaviana, marary ny firenena. Ka tena mifanitsy amintsika, mifanitsy amin'izao toe-javatra iainantsika izao ny amin'ny resaka aretina sy fanasitranana. Mahafinaritra ty perikopty io tsy ny amin'ny fisin'ny abokana akory fa ny amin'ny hoe i Jesoa atsika dia manana fahefana sady manaiky hanasitrana antsika. Sady manana fahefana no manaiky. Zany hitantsika atao anatin'ilay perikopa. Misy mantsy olona manaiky fa tsy manana an'ilay fahefana. Mety manao azy. Misy olona miteny aminao zao hoe mba hampisambory vola 20 millions afaka manaiky aneno hoe hampisamborika ianao fa ianao mety tsy manana 9 millions azy. Fa i Jesoa sady manana ny fahefana no manaiky. Ity zany dia miresaka vavaka fangataham-panasitranana no resahana ato anatin'izao 12 sy 13 zao. Ahoana ny vavaka fangataham-panasitranana? Misy aretina tsy sitrapanafody fa ny aretina rehetra dia mety ho sitram-bavaka. Hitantsika tsara ny tantara kely hitantsika eo amin'ny soratra masina. Raha nalasitrana zazalahy anankiray azony 10 tsy nahefa an'izany, tsy nahavita an'izany dia tonga ny tompo satria mifanditra eo ny olona dia nanazava Jesoa nanao hoe ity karazany ity dia tsy afaka raha tsy amin'ny vavaka sy ny fifadikanina. Ndraindray tsika tsy mety mino hoe afaka manasitrana aretina amin'ny alalan'ny vavaka i Jesoa. Ndraindray ve tsika tsy mino hoe afaka manasitrana ny fianakaviana mikorotana sy marary ovana ka tafasaraka korotaniny atoko-pivavahana samihafa dia misaraka. Misy ange olona tsy mifandevy maty, misy ray aman-dreny tsy avelan'ny zanany manatrika ny mariaziny satria ilay ray aman-dreny efa jikema izy any amin'ny fiangonana hafa any dia hoe devolonareo ka tsy mahazo manatrika. Dia malahelo migogogogo mitomany. Inona ny fanafodin'izany? Inona ny fanafodin'io korotana samihafa ateraky ny abokana ara-panahy izay efa tena mbiakoditra na eo amin'ny firenena zany na eo amin'ny fiarahamonina zany na aty amin'ny fiangonana azy. Dia manoro antsika ny tompo amin'ny alalan'ny vavaka fangataham-panasitranana ity. Ary tena vavaka io Ary raha tao an-tanàna anankiray Jesosy izy dia indro nisy lehilahy eniki ny abokana ary noho ny nahita azy izy dia niankohaka ka nitaraina taminy. Tena malagasy mahafinaritra. Tena hoe mitaraina, nitalao. Rehefa mijery ny teny Grika izay teny fototry ny testamenta vaovao dia tena hoe mangataka ny vavaka ara-baky teny io. Niankohaka, tena angataka. Izany hoe tena ny vavaka io nametraka ny Jesosy ho Andriamanitra, nametraka ny Jesosy ho Mesia. Ary zany ange no fiandohan'ny vavaka e. Fiandohan'ny vavaka dia ny fanekena an' Jesosy Kristy ho mpamontsy. Fanekena an' Jesosy Kristy fa mahana fahefana izy, mbola resantsika izany rehefa avy eo. Ny fanekena an' Jesosy Kristy fa azo atonina izy amin'ny fotoana rehetra.
ary mahafinaritra ny teniny izay fa toatsenjery eo amintsika moa zany hoe tompo no miteny an'izany izay manantona azo izy dia tsy mba lavika mihitsy raha teo amin'ny fiarahamonina jiosy dia tsy afaka manantona ny tompo ty boky ty satria maloto ary ny olona izay madio na ny olona tsy marary dia tsy afaka mikasika ny marary fa eto no ahitana ny hoe tena eken'Andriamanitra ny vavaka eken'Andriamanitra fa io vavaka io dia zava-dehibe eo amin'ny fiainan'ny mino fiainantsika io ny fiainan'ny marary io fa ny manahirana matetika dia ny tsy fahampiny ny fiainam-bavaka satria heverintsika fa zavatra sarotra mivavaka na karazana asa manahirana raha miteny ny soratra masina manao hoe mivavaka aza maninona ozy izy aza mitsahatra Paoly apôstôly any amin'ny Tesalonianina voalohany toko 5 any dia miresaka an'izany vavaka aza mitsahatra dia mieritreritsika hoe manahirana be zany hivavaka foana ve isan'andro fa raha misy olona zao no teny amintsika hoe za dia olona manam-bola na hoe manan-karena na manana zao mangatamiko isan'andro ianao tonga avy isa-maraina fa omeko ahoana re ny fihetsikitsika ahoana fihetsikitsika raha misy olona miteny aminao isa-maraina ianao dia tonga fa omeko ianao omeko an'izao ianao isa-maraina tsy androtsika ny amarain'ny andro hoe tsy androtsika ny amarain'ny andro ary ny adinontsika dia tombontsoatsika ny mivavaka fa tsy fardo tsy fahasairanana ho antsika izany mivavaka izany fa tombontsoa antsika izany ary ity boka ity dia mahalala an'izany ka dia ny ankohaka nahalalany Jesosy Kristy izy dia ny ankohaka nangataka mba impiry tena mangataka ho an'ny ankonantsika na dia ekentsika aza ilay fanekena eo amin'ny batisa moa zany fanekena fahafirika ny fanekena hoe hivavaka ho azy aza sady hampianatra azy hivavaka fanekena fahafiry eo fanekena tsy tadidy fa tena mivavaka ho an'ny zanatsika vetsika tena mivavaka ho an'ny vady ao an-trano vetsika tena mivavaka ho an'ny neny ve tena mivavaka ho an'io zanaka alana zanaka vavy maditra io ve samy manome tsiny azy isan'andro avy dia ataoko vavany moa pratika le izy inona ary ny vavaka fangataham-panasitranana izay nataon'ilay lehilahy boka misy lesona anankitelo azontsika tsoahana avy amin'izany ny anankiray dia izao ity lehilahy ity raha ny vavaka tamin'ny tompo nangataka tamin'ny tompo mba hositranina ny voalohany hitantsika eo dia ny fanekeny fa maninona izy tsy tena mivantana be kanefa mazava be fanekeny fa maninona izy fanekeny fa maloto izy ny fanekeny fa maloto manaiky fa maloto raha mety ianao dia afaka manadio aho tian'izany hoe maloto aho ka diovy aho raha mety ianao dia afaka manadio aho tika ny teny hoe maloto ny heviny moa ny tena marina koa dia hoe mpanota aho maloto aho olona izay tsy mendrika tsy afaka mifanerasera man'olona ity boky ity dia tsy mananana fisalasalana tsy nisy complexe olontsika ao anaty fonoteny kely no teny vary amin'anana tsisy complexe mihitsy tsika na hoe manahirana antsika io rehefa tenen'ny olona tsika ianao sahala amin'ny olona manao an'izao ianao aiza koa aza izany eo fa ity lehilahy ity nanaiky tsara mihitsy fa maloto izy diovy aho fa maloto zany no heviny ary endriky ny fibebahana zany anisany anankiray mahasitrana ny fianakaviana tompo mahasitra ny olona ny fibebahana endriky ny fanekena ho diso zany endriky ny fanetreteny zany endriky ny fietrena manoloana ny voninahitr'Andriamanitra zany fa mbola Babilôna moa no Babela ny tena marina koa mbola i Babela no tazana eo amin'ny fiainan'ny olona sahala mifaninana amin'Andriamanitra sahala mifaninana amin'Andriamanitra tsy ho lazako ianareo ty toeran'ity fa teto amintsika nisy an'ity efa taona maro be lasa zay
roapolo taona na telopolo taona na mahery kely lasa zay efapolo taona kory azy nisy fitokanana serana mpiara-manidina teto Madagasikara serana mpiara-manidina mahazaka nyreny fiara-manidina kely reny izy teo aloha dia notokanana satria natao seranana mahazaka ny antsoina hoe boïne ny mbola boïne moa nisy mbola tsisy antony airbus tony tamin'izany rehefa nitokana an'io dia nisy manam-pahefana anankiray ny teny hoe malaza mahay zavatra zao Andriamanitra zao fa mbola tsy nahavita seranana mahazaka boïne tena nisy zany a mbola tanora tamin'izay mbola kely ary gaga mihitsy na dia mbola tsy nahalala ninina azy gaga satria ny olona te hifaninana amin'Andriamanitra te hilahatra amin'Andriamanitra teo Andriamanitra zay le toetsainy babely zay ary io ny mamparary ny fianakaviana mamparary ny ankonana mamparary ny fiarahamonina satria tsy mety mibebaka satria tsy mety mibebaka ianao dia ampandamako ianao zay le lazain'ny apokalypse ampandamako ianao izy dia marary ianao nidikan'izany ary mamperitreritra avana malara rehefa mamaky ny baiboly ianao a ana amperitreritra amin'ny soratra masiny ity dia zao isaky ny tonga eo amin'ny faratampony ny adalan'ny olombelona dia misy zavatra mipoaka tranga dia laza ohatra ako vitsivitsy rehefa tonga teo amin'ny faratampony ny fahadalan'ny olona tamin'ny andro noa dia naninona inona tranga isina tranga kay safidrano rehefa tonga teo amin'ny faratampony ny adalan'ny olona tao Sodoma sy Gomora dia nisy inan-tranga ianao ve dia mieritreritra hoe tsy tonga amin'ny faratampony ny adalan'ny olona ka tonga ny pandemia dia fondamentaliste angamba ty pastery dia zany no izy zany no anatin'ny soratra masina raha vao nanomboka ny fitoriana ny filazantsara ireo mpanompon'Andriamanitra maro ary anankiray amin'ireny ny tompontsika dia teny ny loaka ny vavany voalohany dia hoe maninona izy ianareo bebay ianareo fefakaiky ny fanjakan'ny lanitra bebay ianareo ka ny fampanantenana fitahiana tsy misy fibebahana dia teolojia diso teolojia diso zany fampianaran-diso zany fa tsy azo dinganina eo amin'ny fiainana ny fibebahana raha te ho sitrana raha te hilamina dia mila bebaka dre mantsy resahana ny hoe délivrance anao délivrance dia sahala hoe misy olona mahay an'io délivrance io dia manala ny olona ao amin'izao zao tsia ny fibebahana ny délivrance ambony indrindra eo amin'ny fiainany mino ary izay fanekena ho maloto zay dia ireo tsara ny perikupantsika fa ny Jaona voalohany toko fahatelo andiny fahatelo 3 fa zay rehetra mana ny zana fanantenana miorina amin'izany zany hoe zay rehetra zanak'Andriamanitra dia manadio ny tenany mba hadio tahaka azy ka manadio ny tenany io tsy misy mahay manadio tena za tsy miteny mandro tsy miteny ny olona misasa fa tsy misy mahay manadio tena fa izany manadio ny olona raha tsy ho diovika ianao Jesosy dia tsy manana anjara amiko ianao filazantsara n'ilay fanasa-tongotra zay resaka fanasa-tongotra zay petera za tsy diovinao za tsy ho sasanao ny tongotra fa raha tsy diovika ianao izy tsy mahana anjara amiko ianao ary dia mila olona manaiky fa maloto zany ity hevitra hoe manaiky fa maloto ity mantsy dia misy hevitra anankiroa ny anankiray dia voalazako teo dia ny hoe mibebaka miverina amin'ny lalana marina ny dikan'izany miverena amin'ny lalana marina andeha tsika mba handiny tenany amin'izany andeha hiverina amin'ny lalana marina ny fianakaviana miverina amin'ny lalana marina amin'ny fitondran-tena miverina amin'ny lalana marina indrindra fa amin'ny fivavahana fotoana ny fetin'ny taranaka tahaka izao fotoana ahatserovan'ny fianakaviana ny tezaina tamin'ny filazantsara ianao fotoana hitomana ny zanakao ny ankonanao ny zafikelinao andeha hivavaka fa ianareo dia nitezaina tamin'izany andeha hiverina any am-piangonantsika tsy le hoe miverina am-piangonana ny tena goavana fa andeha hiverina amin'i Jesosy Kristy tsika dia hiverina amin'ny finoana izay nitezana tsika sika
Andriamanitra ny manahirana amin'ny ankonana kristiana dia hoe semi gentilisa semi chrétien salerana eo rehefa ty am-piangonana dia kristianina be tonga ny alatsinainy sy ny manaraka dia gentilisa mandritra ny herinandro gentilisa miara miteny ratsy amin'ny olona any miaraka manao zay afera rehetra tsy milamina miaraka amin'ny olona any fa rehefa tonga indray ny lahady dia inona kristianina ka zay le fiainana sadasady zay no mila arenina ary mila manantona ny tompontsika mila mivavaka tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny zany zay no hevitra voalohan'le hoe manaiky famaloto ny manaiky famaloto dia vonina hiala amin'ny ota miaiky sy mibebaka eto mivovoka slavenina ao izy joba moa rehefa mibebaka izy io ota io dia mamatotra io mamatotra ny olona maro io nge natao hoe ota nge dia hoe fiviliana amin'ny miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra raha lazaiko amin'ny teny mazava gogo dia tokony hiverina amin'ny sitrapon'Andriamanitra zay voalohany faharoa ao amin'ilay tombavaka inona lesona faharoa mitady ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy manery azy raha mety ianao dia afaka manadio ahy raha mety ianao ny matoateniny hoe mety hoe manaiky na hoe makasitraka verbe vouloir amin'ny teny frantsay io raha mety ianao miangavy sy mitalao fa tsy tony ny manery an'Andriamanitra nge manahirana amin'izao fotoana zao ary tsara fantatry ny fianakaviana zany satria atoko mpivavahana koa mamparitaka fianakaviana amin'izao zao mantsy dia sahala misy olona te hampianatra hoe rehefa atao an'izao Andriamanitra dia manaova andao hanao rally dia miracle tsika dia rehefa hanaovana rally eo Andriamanitra dia miara amin'ny rally aminao koa manome an'izay ilainao rehetra izy fa tsy ao ilay fanahin'ny vavaka zay mitalao mangataka mitady ny sitrapon'Andriamanitra avy amin'io teny grika fototra ny testamenta vaovao hoe manaiky na mankasitraka io teny hoe telose moa zany ny filaza azy amin'ny teny grika ny teny hoe telesis zay sitrapony dikany volonté ka inona ny dikany hoe mitady ny sitrapon'Andriamanitra zany hoe tena mitady hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra manaiky ve Andriamanitra iza moa sika fa na dia Jesosy Kristy aza nge nitady zany sitrapon'Andriamanitra zany fa tsy nidina avy tany an-tanitra ho Jesosy mba hanao ny sitrapoko fa ny sitrapony izy izy fa sitrapony zay naniraka na izy Jesosy Kristy aza ary izy tsika mora mitaha amin'ny Jesosy Kristy tena mitady zany sitrapon'Andriamanitra zany fe tsika sa te hanao ny sitrapontsika zay ma tsy navoan'ny Jiosy rehefa nahitany Jesosy vomby teo amin'ny hazo fijaliana dia sitrapony tiany tanteraka midina teo amin'ny hazo fijaliana eo ianao raha tena zanak'Andriamanitra tokoa dia ino anao zahay dia nidina teo ve Jesosy tsy nidina teo Jesosy na izy Jesosy tena ny azy rehefa tena niady tamin'ny fahafatesana resahana eto sy le fahafatesana mangirifiry indray mandeha iny dia vita fa fahafatesana noho ny ota ataon'ny olombelona ka nahatsiary fa tena kapoaka mangidy iny mafy zany hoe ho tafasaraka amin'Andriamanitra zany izany hoe mitondra ny eloko ny mpanotsy zany dia mazava ny tenin'ny tompo esory amiko ty kapoaka ty raha azo atao saingy izao sitrapony izao izy natao fa tsy ny aoka ny sitraponao natao fa tsy ny sitrapoko ary zany ny olon'Andriamanitra zany modely omen'ny tompo antsika tady ny sitrapon'Andriamanitra mianatra ny sitrapon'Andriamanitra ary zany no ilaina amin'ny fianakaviana amin'izao fotoana izao inona ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny fianakaviana andao hanao ny sitrapon'Andriamanitra tsika ao ny fianakaviana misy antsika eo fa ho sitrana amin'ny fianakaviana raha tena mandeha amin'izany sitrapon'Andriamanitra zany fa ny sitrapony raiky io Jesosy dia tsy hamelako isoverina dia ray aza zay fa nomeny ahy zany nge sitrapon'Andriamanitra ny tsy hahavery atsika zany sitrapon'Andriamanitra ka ilay boka zay nangataka eto dia mitady an'izany sitrapon'Andriamanitra zany raha mety ianao
raha mety ianao zany hoe raha manaiky ianao dia sitrano aho andeha mba teny amin'i Jesosy tahaka izany andeha tsika mba hanatona an'Andriamanitra amin'ny toe-po manaiky sitrapon'Andriamanitra farany ny lesona fahatelo dia izao matoky ny fahefan'i Jesosy na ny herin'Andriamanitra matoky ny fahefan'i Jesosy tena fahefana andresana eto sahala amin'ny mora kely izy amin'le tsara nafinaritra ny nona an'le dikateny diema teo hoe raha mety ianao dia mahay tena hoe mahay mantsy mety misy hevitra hafa amin'ny malagasy fa ny dikany hoe raha mety ianao dia manana fahefana ianao hanadio ahy manana hery ianao hoentina manadio ahy ary anananao zany matoky ianao amin'izany ahy zany dikany io teny io omaly raha nampianatra teto dia niteny hoe tena matoky ventsika fa manana fahefana nasitrana ny tompo raha indray aza ho aho aretinify tsahantsika angatahana amin'i Jesosy indray aza aretinify tsahantsika angatahana aminy indray aretina kely andalo kely amin'ny fiainantsika aretina andoha mety misy zavatra any ambadika fa tsahantsika angatahana amin'ny tompo fa mitady fanafody ihany tsika za tsy miteny hoe fahotana mitady fanafody fa misy zavatra indray izay tsy ao tsaintsika ary mandao atsika zany hevitra zany hoe andeha hanatona an'Andriamanitra andeha hivavaka expérience efa hita foana zany teo amin'ny fianakaviana na teo amin'ny fiainana andavanandro misy olona mararina indray dia ohatra nisy olona zao tamin'ity Covid nanao témoignage tamiko moa izy no teny hoe za paster aho izy tena misy zavatra hafahafa ihany izy ity fafahoana narary be aho izy tena narary be tamin'ny alina paraparain'ny andro izy tsy nahatsiaro mihitsy hoe andeha hivavaka fa tamin'ny 5 maraina vao ny fo no nahatsiaro nisy ny teny tamiko hoe vava dia nivavaka ary toa ny sinda ny aretina fa dia afaka nitsangana ny maraina ny ela itenen'ny tompo hoe na manana finoana kely taka ny voatsinampy azy finoanan' Jesosy Kristy ny resahana dia afaka mamindra inona izy mamindra tendrombohitra tsy le hoe tonombavaka tsara be nataonao no mamindra tendrombohitra fa ny herin'Andriamanitra izay miasa ao amin'ny vavaka dia manova zavatra ary zay le tenentsika hoe ny vavaka maninona ao tsika vavaka manova zavatra ary tsy hoe manova zavatra kely bitika ohatra n'iny fa mamindra tendrombohitra manova zavatra zay noeritreretinao fa tsy iovo zany vavaka zany rehefa manaiky ny fahefana ananan' Jesosy Kristy ianao ary zany no toky ananantsika ry havana zany no mahazanak'Andriamanitra antsika matoky an'Andriamanitra tsika fa manam-pahefana ny Andriamanitsika mahery ny Andriamanitsika ary manana hery teny ampiasaina ato amin'ity hoe mahay ity moa dia nyteny hoe dynamay amin'io dynamo na dynamite zany hoe zavatra hery afaka mandrava anefa hery afaka manangana zany fahefan'Andriamanitra zany ary tena toko atsika raha niteny tamintsika ny tompo raha niteny tamin'ny mpianatra ny tompo rehefa andao an'ity tany ity izy hoe efa nomena ny fahefana rehetra aizao izy any an-danitra sy ary indro zao momba anareo mandrakariva zany hoe miaraka aminareo zany hery sy fahefana zany aza matahotra ka raha mivavaka tsika dia manana fahatokinana zany herin'Andriamanitra zany mitodia amin'ilay mahery aza merikerika any amin'izay tsy mahavontsy fa mitodia amin'ilay Andriamanitra mahery tsika ka miteny anao hoe Covid angery paster ka tsy sitram-panafody hoe fa firy zao ny sitrana moa raha Covid zany angery paster ka zavatra sarotra be hono zany antanio zay efa vo misy tena hoe fofovolo fa misy koa tena hoe zahirana niatrika an'izany fa ny témoignage ataon'ny mpiara-mivavaka rehetra aloha dia hoe rehefa tena mivavaka ianao rehefa tena nitodika tamin'Andriamanitra ianao dia hafa kokoa ny niatrehana an'izany satria ataon'Andriamanitra samy hafa ny manompo azy sy tsy manompo azy ianao manompo azy ny fianakavianao tsy noho ny fanompona ataonao akory nakasitrahan'Andriamanitra anao fotsiny fa noho ianao zanak'Andriamanitra
ary zany no fitiavana nasehon'andriamanitra tamintsika dia ny antsonantsika hoe zanak'andriamanitra tsika satria zanak'andriamanitra tsika dia matoky azy tsika satria zanak'andriamanitra tsika dia efa nibebaka tsika satria zanak'andriamanitra tsika dia manaiky anasitrana tsika Jesosy Kristy ka na areti-panahy na areti nofo dia hainy atao zany ka miteny amintsika izy hoe mety aho mahadiovy ianao teraka aminao ny zany amen. Jesosy malalanay io fantatrao fa marobe ny fianakaviana ankonana eniky ny aritina ara-nofo na ara-panahy koa voazarazara ny atokom-pivavahana potiky ny ditra sy ny adalàna miady ny ray aman-dreny sy zanaka tsy mifankahazo ny ray tapo abokana manenika anay hatrany atapondoka hatrany am-paladia zany nampianarinao zahay fa mila mivavaka ary tena mivavaka fa tsy mivavabavaka ary amin'ny vavaka ataonay dia mila mibebaka zahay efa tena mibebaka tokoa ve zahay sa sarotsaro-pibebahana ny nataonay tompo ampianaro zahay tena hibebaka tena hiala amin'ny fahotanay sy ny adalànay rehetra ny teny aloko ny vavanay ny jereny ny masonay ny eritreretiny sainay reny tompo dia mandoto anay ka mila hibebahanay zany mo manaiky sy mitady marina ny sitraponao zay fantatrao fa ny sitraponay ny tena mibahatoerana eo amin'ny fiainanay mangataka aminao zahay tompo ataovy ho mpitady ny sitrapon'Andriamanitra zay ka tsy ny sitraponay no atao fa ny sitraka ao meteza hanasitrana anay ao anatin'izany ndreto zay tompo mo manaiky tokony fahefanao ve zahay fahefana manasitrana fahefana manova ny fiainanay matokony fahefan'ny vola aman-kareny zay matokony fahefan'ny fahaizana mampahalalana anananay matokony fahefana zay mety ho anananay koa aza fa tsy tena mahatoky anao feno ampianaro zay atoky anao feno dia ho sitrana zahay ho sitrana ny fianakaviana ho sitranonao koa ny taninay amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanay zany ary anaovanay zany vavaka fandinihateny zany fangio amin'ny fitiavanao zahay amen.
sy fanaiza anananay. Ry havana ho antsika izay naiko tokoa ny fahotantsika teo anatrehan'ny tompo ary ny bebaka marina tokoa mitsangana andre ny teny somahafaly atolotry ny tompo antsika ho famelana ny elontsika. Ho ny tompo aminao satria nino anatra ianao ka naneritry tena teo anatrehako izao efa niaindro. Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany no nampaheretako famindrapo anao. I Kristy izay tsy nahalala ota dia efa nataon'Andriamanitra ota amonjy antsika mba ho tonga famarin'Andriamanitra ao aminy koa isika. Alleluia, amen. Ambara amin'ny anaran'ny tompo fa voavela ny elokareo noho ny anaran'ny masina miderany anarany. Voavelany elony sy voasarona ny fahotany. Sambatrany olona izay tsy sainy Jehova heloka ary tsy misy fitaka ny fanainy. Ho antsika izay voavela heloka dia andeha ambarantsika mipahibe maso ny finoantsika araka ny fanekempinoana laharana fahaefatra. Manambara ny finoantsika an'i Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaitra amin'ny fahotan'izao tontolo izao. Sy araka ny tenin'ny Andrea hoe efa nahita ny Mesia izahay. Sy araka ny teniny nataon'ny Natanalia hoe Rabi, ianao ny zanak'Andriamanitra, ianao ny mpanjakan'i Israely. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe ny tenanay no nandre ka fantatray fa izy tokoa ny mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'ny Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataon'ny Tomasy hoe tompoko sy Andriamanitra, amen.
le ry havana mbola hiaraka iombavaka isika. Raha io mitalao aminao zahay ankehitriny ny amin'ny hoe raha mety koa ianao tia izahay, diovy Andriamanitra ary mamindrafo amin'ny firenenay fa tena hoe anatin'ny kizy tanteraka izahay ankehitriny dia araka ny teninao izay fanambaranao teo mety efa tonga amin'ilay faratampin'ny fahadalanay olombelona izahay ankehitriny ka tonga aminay ireny karazana loza voajanahary ireny ka mifony mamindrafo aminay ary masitrano ireo ratra rehetra nateraka n'izany fahotana izany, ratra mahazo an'ity fireneny ity, ratra mahazo ny fiarahamonina eny tafiditra aty anatin'ny fiangonana azy, masitrano ny ratra ny fiangonana tompo, masitrano ihany koa ny ratra-pony tsirairay avy fa raha mety ianao dia fantatra fa afaka manasitranay. Vonjeo ty fireneny ity amin'ireo karazana kolikoly isan-karazany rehetra Jesosy. Vonjeo ty fireneny ity Jesosy amin'ny tsy fandriam-pahalemana efa mitady anantika, mitady mihelipatra. Esory eo am-pon'olona tsirairay Jesosy, izany hoe fitadiavana rena amin'ny tsy araka ny sitraponao izany, amin'ny famonoan'olona. Jesosy mamindrafo aminay, mbady ovy izahay. Sitraka hientina eo anatrehanao ankehitriny ireo izay mankarary anay, ireo izay mamendy anay, ireo izay anatinay ihany mavitratra aminay ko anatin'izao favaka fangatana mangina izao dia mba hendoa izany favaka izany. Jesosy Kristy Tompo, vavaka ihany koa izay mba hitahirinao an'ireo izay efa ireo sampana sy fikambanana izay mpian'ireo mararotra dia isaorana ianao ny fisian'izy ireny dia mba hitahy ianao amin'ny fanafody izay ampiasaina, mba hitahy ianao mba tena hanasitrana an'ireo izay eo anatin'izany mararotra izany dia hitahy manokana ihany koa ianao Jesosy Kristy Tompo hanisam-batan'olona anatin'izao fiangonana izao dia hitahy ny fidiram-bola ny tsirairay avy ihany koa ianao, ao ireo izay mety anatin'ny tsy fahasalamana anatoerana maro samihafa any dia hitsidika azy ireny koa ianao. Ny vavakay dia ataonay aminaranao Jesosy fa hakambanay amin'ilay vavaka izay nampanarinao manao hoe raha ny avy-zan-danitra ho masinarana ho tonga ny fanjakanao ataonay sitraponao ny tia-tany taka ny an-danitra meonay anio ny anasazo anay ary mamelana elokay taka namelana izay melaka taminay aza mitondra ny fakapana fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary mivoninahitra mandrakizay. Amen. Tonga eo amin'ny asa vavolombelona isika ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay dia faly ny araby antsika fiangonana ny voamerany ankonana sy ny fanabeazana mahatratra eo aladin'ny taranaka sy ny ankonana izao. Ry havana, ara-tsoratra masina dia zava-dehibe sy sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra ny taranaka sy ny ankonana araka izay voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 4:10 andiny 1:30 amin'ny anaran'ny Tompo. Minoa an'i Jesosy Tompo dia hofonjena ianao sy ny ankonanao. Manarak'izany ry havana dia misaotra an'Andriamanitra isika velonayna soamantsara nomeny ankonana sy taranaka dia fotoana isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra araka izay voasoratra ao amin'ny boky ny Isaia mpaminany toko 9 ny andiny 12 amin'ny anaran'ny Tompo. Indreto izaho sy ireo zazo nomeny Jehovah hay. Izany indrindra ry havana
no mahatonga antsika eto amin'ny FJKM fitandremana isotro fitiavana manatanteraka izao alahady ny taranaka sy ny ankonana izao anio alahady 30 janoary taona 2020. Eto dia tsy hay misy akasitraka anareo rehetra izay nanoana ny antsy natao ho an'ny mpianakavy ny finoana. Ilay Andriamanitra ray be fitiavana ane hamaly fitiahanareo. Toy izao ary ny fizotran'ny fotoana. Ho antsika taranaka na ankohonana izay nisoratra anarana ka voatonona ny anarany dia engaviana mba handroso etsy amin'ny altara mijoro vavolombelon'ny Tompo. Rehefa izany dia miaraka maka sary amin'ny ray aman-drem-pitandrina, avy eo dia mandrotsaka ny rakitra arak'izay efa niomanana. Izany koa tsy misakana ny tsirairay, androtsaka mivantana ny rakitra. Ho fisimbonana ny fotoana ary dia efa mba miomana ny taranaka na ankonana manaraka arak'izay fanonana ny anarana voalahatra. Ny hoe miomana ny taranaka na ankonana ry havana dia angaviana isika voakasika izany mba efa mialy eny amin'ny dabilio misy antsika ary miroso kelikely manantona etsy anoloana. Ary rehefa maka sary tsika ry havana dia mety indrindra raha miala ny akasobosy. Dia makasitraka indrindra tompoko ny amin'ny fanarahana ny fandaminana. Ankehitriny ary dia miangavy ampanajana ny ray aman-drem-pitandrina mba hidiny etsy amin'ny altara anatanteraka izao asa vavolombelona izao. Atsoina ny taranaka Rakotoarisoa Auguste sy Razay Miarisoa Joséphine. Dia miomana kosa ny taranaka Rabezanary Arsaina sy Rasoa Bakomanana Georgette. Miseho izay ny taranaka Rakotoarisoa Auguste sy Razay Miarisoa Joséphine. Saotra toko. Antsoina ny taranaka Rabezanary Arsaina sy Rasoa Bakomahana Georgette dia efa miomana kosa ny ankohonana Razafindrakoto Jo. Miseho izao ny taranaka Rabezanary Arsaina sy Rasoa Bakomanana Georgette. Saotra toko. Antsoina ny ankohonana Razafindrakoto Jo dia efa miomana kosa ny ankohonana Arsan Jean-Aimé. Miseho izao ny ankohonana Razafindrakoto Jo. Saotra toko. Antsoina ny ankohonana Arsan Jean-Aimé dia miomana ny ankohonana Andriamanantsoa Artahiana. Miseho izao ny ankohonana Arsan Jean-Aimé. Saotra tompoko. Antsoina ny ankohonana Andriamanantsoa Artahiana dia miomana ny ankohonana Rasamiarlala Hertina Sabin. Miseho izao ny ankohonana Andriamanantsoa Artahiana. Saotra tompoko. Antsoina ny ankohonana Rasamiarlala Hertina Sabin ary miomana ny taranaka Rakotomanjiny Armand Joseph.
misy zao ny ankohonana raha samy arylala Ertina Sabin. Saotra tompoko. Antsoina ny taranaka Rakotomanjimby Armand Joseph, dia efa miomana kosa ny ankohonana Rakoto Arnivo Mampianina. Antsoina ny ankohonana Rakoto Arnivo Mampianina Oliva, dia miomana ny ankohonana Randrian'Almanana Maminirina. Misy zao ny ankohonana Rakoto Arnivo Mampianina Oliva. Saotra tompoko. Antsoina ny ankohonana Randrian'Almanana Maminirina, dia efa miomana ny taranaka Raintsimba sy Ramiadana. Misy zao ny ankohonana Randrian'Almanana Maminirina. Antsoina ny taranaka Raintsimba sy Ramiadana, dia efa miomana ny taranaka Randrianarana sy Ranindrina. Misy zao ny taranaka Raintsimba sy Ramiadana. Saotra tompoko. Antsoina ny taranaka Randrianarana sy Ranindrina, dia efa miomana kosa ny taranaka Raverimanantsoa sy Ravolonirina Beby Honorine. Misy zao ny taranaka Randrianarana sy Ranindrina. Saotra tompoko. Antsoina ny taranaka Raverimanantsoa sy Ravolonirina Beby Honorine, dia efa miomana ny taranaka Rajosefa Louis Mpitandrina. Misy zao ny taranaka Raverimanantsoa sy Ravolonirina Beby Honorine. Saotra tompoko. Antsoina ny taranaka Rajosefa Louis Mpitandrina, dia efa miomana ny taranaka Razafimanjato sy Rasoanirina.
misy ny taranaka raha Josefa Louis Mpitandrina. Misaotra tompoko. Antsoina ny taranaka Razafimanjato sy Rasoanirina, dia efa miomana ny taranaka Ravenjato Claude sy Ramanandray Tsiory Marta. Misy ny taranaka Razafimanjato sy Rasoanirina. Misaotra tompoko. Antsoina ny taranaka Ravenjato Claude sy Ramanandray Tsiory Marta. Misy ny taranaka Ravenjato Claude sy Ramanandray Tsiory Marta. Dia izay tompoko no mamarana ny fijoroana ho vavolombelona. Misaotra antsika tompoko. Tonga eo amin'ny famaranana ny fampivavahana isika revana malala. Milohan'izany nefa dia miraharo soa ny fianakaviana sy ny ankonana rehetra na ny niseho teo amin'ny altara na tsia dia miraharo soa antsika mba ho ankonana tena ankonan'Andriamanitra ary manana an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ahery amin'ny zavatra rehetra tsika ary ho arovana amin'ny aretina izay mbola misy amin'izao fotoan'izao. Dia tsika hanao ny hira izay voasoratra ao anatin'ny fandaharana mialohan'ny afatra sy ny tsodrano eo am-pitsanganana no tanterahantsika an'izany. Afatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra Tesalonianina voalohany toko 5 andininy 7:10 manao hoe mivavaka aza tsahatra, mivavaka aza mitsahatra. Raiso ny tsodrano avy amin'ny tompontsika. Tononona aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe hitahy anao ne Jehova ka hiaro anao, mpamirapiratra ny tavany aminao ne Jehova ka hamindra fo aminao, hanandratra ny tavany aminao ne Jehova ka hanome anao ny fiadanana, mandehana amin'ny fiadanana. Amen. Azaba
mipetraka ny fiangonana ary mifafaka mangina isika rehetra saotra ny tompo. Dia ho anao Andriamanitra tokana sady endry ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.